ia faly miarahabantsika malagasy tsy vaky volo zay hijery an'ity vidéo ity sy hieno any radio sy ny mijampeo isan-karazany. Efa tsy averiko intsony za Eliana Bezaza candidate laharana fa 470 amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena. Tsy averiko intsony ny resaka izay ataoko ombieny milaza fa tsy navita didy amin'ny vahoaka ireo fitondrana ny sesisesy na ara-tsakafo na ara-pahasalamana na ara-pianarana na ara-kasa na ara-fomba fiainana dia tsy nisy fandrosoana azo tsapain-tanana teto Madagasikara na aiza na aiza. Ka izany indrindra no antony irotsahana amin'ity politika ity na dia tsy mpanao politika aza ny tena. Kanefa mba mila ihany raha misy ny fifidianana eto fifidianana madio satria ny tsy fahavitana didiny fitondram-panjakana amin'ny sesy io no nitarika kolikoly teto, kolikoly be da be nitarika fahantrana sy herisetra sy tsy fandriam-pahalemana ary melalina hatrany. Androany dia voamaika koa me ratsy satria misy miketrika ny hoany hold-up électoral, zany hoe karazana coup d'état ihany io ny coup d'état moa zany efa hita teto amin'ny tantaran'ny firenena fa voasazy ny firaisambe iraisam-pirenena. Ka noho izany dia misy fiketrehana ny coup d'état amin'ny fomba mihaja amin'ny endrika voakajikajy zay mamitaka ny vahoaka malagasy tanteraka. Zao ary ny anazavako an'izany. Ny liste électorale maro ny olona mpifidy nasorona satria misy ny hoe première liste, misy ny hoe deuxième liste. Tao amin'ny première liste betsaka ny olona tao izay tsy ao intsony ao anatin'ny deuxième liste. Ary maro ny olona tsy misy na maty na ampidirina tao anatin'io deuxième liste io. Any ka ny tombo isa 2 64 331 ny ao anatin'ny liste électorale, anefa ao anatin'izany dia ireo olona fantôme ny tena maro fa ireo olona tena mpifidy nasorona. Tao anatin'izany dia ny tombo avy roeny mihoatran'izay aza ny any amin'ny faritra tena fantatra fa tsy debe olona, tsisy fandriam-pahalemana ary mitsitokatokana ny bureau ohatrany any amin'ny faritra Androy ohatra. Ary nisy mihintsy fijoroana vavolombelona milaza fa olona iray tanàna tsisy tafiditra ao anaty listra anefa dia mitombo ny listra amin'ny olona tsy fantatra. Ny tombo zara raha ny tombo 870 ny any an-tanan-dehibe amin'ny toerana maro olona ny tombo. Ka izany dia efa mitaky fanazavana. Ohatra amin'izany eto Antananarivo dia sokajiana amin'ny enquête zay vitana candidat maromaro natambatra hoe iray ampahadimin'ny olona anatin'ny fianakaviana iray ihany no tafiditra, betsaka ny olona tsy tafiditra. Fokontany iray no nanaovana vérification tanteraka nahitana doublon 490 anatina fokontany anankiray ihany. Midika zany fa amin'io fokontany io misy olona 490 tsy misy fa matoto hifidy. Ny andininy fahadimy amin'ny lalam-panorenan'ny malagasy dia milaza fa mananjo hifidy ny malagasy rehetra feno taona tsy ankanavaka ary tsy azo idovirana izany. Ka rehefa nakombona zany na fody ny liste électorale dia verizo daholo ireo olona rehetra lazaina fa tao anefa tsy tao, manginy fotsiny ireo efa tao tamin'ny 2013 anefa tsy tao, ary ireo vaovao 70 taona vao 70 taona tamin'ity taona ity zay tokony hifidy. 2 millions ny olona tsy fantatra na misy na tsy misy, ary betsaka ny olona maty efa 20 taona lasa nefa tsy tao anaty listra akory tamin'ny 2013 dia tafaverina indray amin'izao fotoana izao. Ka raha ohatra ka mifidy ireo olona tsy misy ireo dia mazava ho azy fa tonga dia premier tour dia vita ho an'izay mahazo tombotsoa an'izany. Zay
mbola tsy olazaintsika eto satria mbola tsy feno ny porofo hoe iza marina ny tena mahazo tombotsoana zany. Zay mikasika ny lisym-pifidianana. Efa misy zavatra tena mamoafady ka na ikofokofoka takin'inona aza izahay kandida rehetra hanao fampelezan-kevitra ary na haharesy lahatra takin'inona aza ny malagasy dia io zany ny zavatra andalo ho isy ihany premier tour de vita ho an'ny olona zay tsy voafidy eto Madagasikara. Kasika ny bureau de vote 9 913 000 ny isan'ny mpifidy, 24 852 ny isan'ny bureau de vote. Rehefa nataony kajy dia midika zany fa efa-jato latsaka ny mpifidy isaky ny bureau de vote. Ny mahagaga nefa dia nanazava tsara ny CENI fa ny antony nampitomboana ny bureau de vote zay 20 000 tamin'ny 2018 tamin'ny voalohany taona teo dia satria ry zareo fa mihoatra ny 700 ny olona anatin'ny bureau de vote iray. Ka efa-jato ny isan'ny olona anaty bureau de vote iray ka aiza moa zany olona 300 mihoatra zany? Satria raha ohatra ka hoe 700 isaky ny bureau de vote dia tokony io 14 200 ihany ny isan'ny bureau de vote raha totalina. Dia atao ina daholo le 10 690 bureau de vote vaovao zay natao ireo. Ary betsaka ny olona mijoro vavolombelona amin'izao fa misy bureau de vote any amin'ny toerana izay le nidorana tamin'ny fotoana ny Remenabila reny, izay toerana tsy misy olona mipetraka anefa dia feno 700 ny olona ao. Zany hoe bureau de vote fictif miaraka amin'ny électeur fictif. Tany amin'ny faritra Androiny nisy an'io ary any amin'ny faritra Menabe ihany koa dia nahazahoana fijoroana vavolombelona. Ary mbola mitaona antsika malagasy rehetra tsy vaky volo mba hilaza hijery any amin'ny bureau de vote zay voalaza any amin'ny listany CENI ary afaka manantona ny olona tsirairay ao anatin'ireo kandida 520 any amin'ny toerana misy atsika avy mba milaza ny marina mba hijory ihany koa vavolombelona amin'ny zavatra tena misy any. Manampitrotraka an'izany dia zao eo amin'ny karapanondro isan-taona araky ny voalazany ministeran'ny atitany dia 700 ny isan'ny karapanondro ilainy Madagasikara ho an'ny olona 80 taona vaovao sy ireo verikaratra. Tamin'ity taona 2012 ity dia anananay facture sy porofo fa 2 millions mahery indray. Io 2 millions io zany miverimberina foana ny isan'ny karapanondro izay namboarina ary livré any amin'ny distrika. Kanefa betsaka koa ny olona mitaraina hoe anamboatra karapanondro satria very ny karapanondro na feno 80 taona dia tsy hita ireo karapanondro ireo fa afenin'ireo chef district isan-karazany. Zany hoe efa nahazo baiko zany izy ireo hoe hanao kolikoly amin'ireo karapanondro ireo. Ohatran'izany koa ny carte d'électeur. Tokony io 9 913 000 ny carte d'électeur satria zany nisan'ny mpifidy. Dia firy ozy nareo ny carte d'électeur natao commande? 12 millions. Io ndray le 2 millions mihoatra. Eo koa ny PV original zay tokony mitovy isa amin'ny isan'ny bureau de vote 24 852 anefa dia commande nataony CENI 100 663. Atao inona daholo anefa fantatra amin'ny lalàna fa io ray ihany ary tsy azo asiana osoka isaky ny bureau de vote. Farafaratsiny zany tokony mba misy solony anankiray raha ohatra ka be ratura fa solony efatra iza daholo ny ampiasa an'io. Mbola eo koa ny cacheron izay tokony mitovy hisa tanteraka amin'ny bureau de vote satria ny cacheron zany tsy misy osoka zany fa ataony tampon amina PV anankiray. Anefa dia 52 000 ny isan'ny cachet. Zany hoe avroeny mihoatra ny le tena izy. Ka zany rehetrarehetra zany dia mampisy aya efa tsy mitovy tsony amin'le hoe erreur humaine na minambary misy latsaka fa misy mihitsy olona anoany mitetika anao premier tour de vita ary hatramin'ny famoronana PV ankoatran'le PV tena misy satria vola no miasa. Ka manamafy ny tokony zafady avy eo izy tapahana hely
ka noho zany ny vory zany ny candidat 5 izay lazaina fa petit candidat efa tsy marina zany fa ny sasany lazaina ho favori manko ireo le lazaiko fa tsy navitany adidiny teto amin'ny firenena ireo ka tsy mendrika azy akory ny atao hoe favori fa zany moa ny zava-misy ary ny petit candidat kosa dia ny candidat izay miandany amin'ny fahamarinana ka zao zany no fehinkevitra ny voaka tao manamafy ny tokony hanokafana sy hanadiovana ny lisym-pifidianana satria tsy mazava ny fitsipy-dalao na règle du jeu feno hosoka ka tsika raha handroso ihany amin'izao endriny zao dia efa fantatra fa tsy maintsy hitarika amin'ny verzony malagasy tsy ho marina mihitsy ny valim-pifidianana ary efa fantatra fa io fifidianana io foana nitarika ady teto amin'ny firenena amin'ny krizy rehetra ny sesisesy teto ka mety tsy ho diso anjara amin'izany koa zany 2018 fa sanatria tsy maintsy hiditra amin'izany ady zany satria tena zavatra mampiady io mangataka ny atsahatra ny fampielezan-kevitra rehetra io zany karazany hoe grève ny ireo candidat zay mahatsapa fa feno hosoka sy tsy marina ny fifidianana ka mba te ampaheno ny feo eo anatrehan'ny fitondram-panjakana eo anatrehan'ny communauté internationale sy eo anatrehan'ny vahoaka satria raha ohatra ka 5 be zao ny candidat miara-my grève amin'ny fanaovana fampielezan-kevitra dia raha tokony ho izy dia tokony ho jerena ihany ny fitakiana izay ataony fa tsy lazaina fa zaza mitomany sy miteny zavatra tsisy dikany izy ireo satria tena tsy fanomezana haja ny vahoaka misy vahoaka ihany ao arenanay tsirairay ireo naterina omaly tany amin'ny tompon'andraikitry fanjakana ambony zany ny ireo fehinkevitra ireo isorana ireo tompon'andraikitra izay nilaza fa ho jerena akaiky fa misy kosa izay nilaza fa tsy hiaino ininona fa tsy maintsy mandroso ny fifidianana miantso ny vahoaka tsy vaky volo eran'ny Madagasikara mba hanotrona ny hetsika rehetra izay atao ary aelipatrana amin'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo izao zavatra ataonay izao dia miantso ihany koa ireo candidat sasany satria 5 izay nanao sony an'izany ka mbola misy 1 any hoany izay raha ohatra ka resy lahatra amin'ny zavatra teneninay satria ireo zavatra ny teneninireo dia valable amin'ny rehetra zany hoe mety tsy hatanty ho resy kory zareo satria tsy maintsy hiaran'io daholy na iza izay tsy niketrika an'io fa le olona niketrika an'io ihany no mahazo tombontsoa ka raha ohatra ka mbola miziriziry zareo hiaraka amin'ny sasany izay ahina niketriketrika an'io dia midika izany fa mety ho raitsykombakomba na mitady ministera na zavatra ohatran'izany ka apetraka eo ny momba niny fa mila lazaina ihany koa ny mikasika ny vola efa hita maso fa misy zany ny androm-panjakana sasany efa mitetika ny tsy heno ininona fa dia anao ihany dia raha ohatra ka baolina kitra zany hoarina amin'ny baolina kitra ty zavatra ataontsika ty dia hita maso fa efa voavidy zany ny arbitre efa voavidy ny commissaire au match efa voavidy ny spectateur betsaka satria voavidy amin'ny t-shirt sy ny sisa hatramin'ny spectateur ny adversaire ihany koa zany ny mpakafy adversaire voavidy daholy zany hoe mety tsy ho voavidy tanteraka fa ny sasany zany no mieritreritra ny hividy satria misy zany an'le fampiasam-bola mampalahelo fa rehefa fampiasam-bola miopampana rehefa nivory zahay candidat navory ny seni dia teo ihany koa ny samifina sy ny bianco zay nanontaniana hoe tsy mba hitanareo ve fa misy candidat sasany efa voantso any amin'ny fitsarana amin'ny firenena hafa any noho ny fampiasam-bola mampiahiahy ka noho izany ve tsy tokony sezira ve tsika eto Madagasikara farafaharatsiny mba hanao an'izany hoe enquête de moralité na za zao aza vady miaramila alohan'ny natao mariage dia nangatahana an'izany hoe enquête de moralité raha vavy Arlette zay candidat ihany koa ny teny fa zay magistrat alohan'ny natao hiditra magistrat natao enquête de moralité ka tsy mba tokony atao an'izany ve ny olona hitondra ny Madagasikara
fa sanatry ny vava ka iazakazaka tsika metraka filoham-pirenena dahalo eto Madagasikara noho ny tsy firarahina ny moralité isan-karazany ka izahay dia tena mitaky an'izany enquête de moralité izany ary ihany koa enquête mikasika an'ireo vola miopampanyireo satria tadidiko tsara nisy fotoana ny ministry ny fiarovam-pirenena teto ny teny hoe raha manao cotisation $1 daholo tsika malagasy rehetra 520 tapitrisa dia mety ahazo an'izany hélicoptère zany iady amin'ny tsy fandriampahalemana ry zareo anefa mampiasa hélicoptère enina be zao tsirairay zany hoe enina voheniny fari-piainan'ny malagasy 520 tapitrisa mitambatra ka tsy mba menatra very zareo amin'ity fahantrana miopampany malagasy ity fa tsy vitany hélicoptère sasany mitondra camion misy fahitalavitra faran'izay ngeza ary noho ny fahadiovan'le camion dia tsy mba mandeha amin'ny lalan-dratsy le camion ambony tany fa mitaingina camion hafa eraky ny district ny Madagasikara volana zany mandeha amina miliara mahery isan'isany zany zavatra zany ka izahay amin'ny fahantranay mitrongy voahomana no asehoseho vola be ohatran'izany zay fantatra fa tsy avy amin'ny orinasanareo fa amin'ny vola tsy fantatra zay fantatra fa détournement ny natonga an'io volanay malagasy ihany no ampiasainareo ampandihizana anay malagasy dia mba rariny ve zany hoe noho ny adidy tsy vitanareo na lalana raha tsy vitanareo raha vitanareo ny lalana tsy nitaingina camionareo tsisy zavatra vitanareo teto dia hividiana zahay amin'ny zavatra mamirapiratra feu d'artifice mamilela atao andafo ny Madagasikara fa nga moa zahay mila atao andafo zany samy manany anitra ho azy ny firenena rehetra eto an-tany ka Madagasikara aminay tompoko dia mijanona ho Madagasikara fa zay ny mahatsara ny Madagasikara fa tsy hanao copier-coller ny Miami sy Washington sy Paris ka noho zany dia mba moramora ihany amin'ity vola be ampiasaina tsy toko tsy firoany ity satria manararoatra ny habadona zay nahelinareo teto aminay satria ny lazanareo dia ny resaka déscolarisation natao bady ny olona natao mahantra ny olona dia amin'izay rehefa asiana zavatra mamirapiratra dia mora vidiana ny olona dia mena lambaray fa tsy vitan'izany tompoko ny adidy tokony atao ny fitondram-panjakana amin'ny vahoaka malagasy ka manao antsoavy amin'ny fitondrana raha ohatra nareo ka miziriziry ihany hanao ihany an'izany fifidianana efa hita fa tsy mety zany ka hiafara mikorontana ny eto dia efa miomany anareo hanonotra ny maty hanonotra ny maratra hanonotra ny fananan'olona very ary tsy ho afabela ianareo satria tsy afaka miteny mihitsy fa tsy nahalala ary nanao ny tsara fa nitabataba izahay kandida fa tsy nianonareo ka samy eto tsika ary hijery ny tantara manao antsoavo amin'ireo communauté internationale na firaisambe iraisam-pirenena izay mikimpy maso fa dia miteny foana hoe tsy maintsy mandroso amin'izao satria hono ny volany ny asa teo ianareo no mampianatra anay foana isan'andro zany demokrasia zany ary izahay dia mahafantatra fa ny demokrasia no antoko ny fampandrosoana marina satria nampianarinareo anay ary manaiky an'izany izahay fa ny piasanareo aty Madagasikara dia mora vidiana ihany koa ary tsy manao tatitra rariny any amin'ny mpampiasa azy any am-potony any ka efa fantatra amin'ity mondialisation ity fa noho ny fahantrana eto Afrika ary eto Madagasikara koa dia singaniko manokana no mahatonga anay mahantra aty amin'ny faritra atsimon'ny planeta Terre hifindrany aminareo tsy matahotra faty tsy matahotra ranomasina maka sambo tery haka ny asanareo any andeha haka ny fonenanareo any satria ny any aminareo ny manan-karena sy mamirapiratra ny aty aminay mahantra ka zahay tompoko tsy hila visa tsy hangataka ninninna hanao clandestin ho avy any aminareo anampitrotraka ny chômeur satria ninna satria nareo tsy manampy anay mba hiavotena mba hanan-karena ka zany ny mondialisation ka raha tsy tianareo zany dia tokony hanampy anay ianareo ametraka ny tena demokrasia marina aty amin'ny taninay malagasy fa izahay rehefa mahantra dia mialetro zahay mandeha any amin'ny tany manan-karena ka aza mitaraina mihitsy fa avy aminareo ny fototra mahatonga an'izany
fa raha ohatra ka manao ny asanareo nareo tena manao marina n'izany demokrasia zany a dia samy misambatra eto a voalohany indrindra ny teratany ianareo vahiny koa tena hitanay fa tena tiany ty taninay ity fa noho ny tsy fandriam-pahalemana mahatonga anareo mialangalana te hiditra tsy te hiditra satria moa mbola manjaka le vola be ka inona moa ny maharatsy raha samysambatra amin'ny tany rehetra hipetrahany na vazaha na malagasy fa tsy fahantrana no entina hiparitaka eran'izao tontolo izao ka zay zany no antsoavo ataonay aminareo communauté internationale manao antsoavo ihany koa amintsika vahoaka malagasy tsy vaky volo ny fahamarinan'ny demokrasia zay tena soatoavina amindry zareo vahiny dia mitovy ihany amin'ny hasiny zagnahary sy ny razana amintsika malagasy satria izany rehetra zany no hasina avy amin'ny vahoaka ka izany ihany no mitondra fitoniana mitondra fampandrosoana ary ny fampandrosoana faobe no hitondra fiadanany isambatan'olona ary zany ny tanjona ilaintsika ka mangataka amintsika vahoaka mba tsy lavolefina na dia mandeha forcé azy ty fifidianany ity dia tsika tokony hitrotra mihitsy ny itsika hiandry ny vato hampanjaka ny fahamarinana satria voavidy loatra isika ka manomboka an'izao dia mangataka izahay oka isika mba hijery ny hoavintsika sy ny hoavin'ny taranakitsika aza mila tambiny intsony aza mila 50 000 aza mila 25 000 aza mila 75 000 fa izany tsy mahavoavidy ny fiainantsika ny hoavin'ny taranakitsika oka itsika samy hitsangana tsirairay na iza ho samy délégué de bureau de vote daholo isika rehetra ho an'ny vaton'olona rehetra fa tsy hoe délégué ray sy roa ihany amena vola fa na dia tsy mahazo vola oka isika rehetra hitrotra hiandry vato hatramin'ny farany ka tsy ho amelantsika raha tsy fantatra mazava hoe iza marina ny nahazo isaky ny bureau de vote tsirairay ary iny résultat azontsika iny no fantatritsika fa iny ny marina ary tsy maintsy ahely any eran'ny Madagasikara any amin'ny HCC sy ny sisa ary rehefa tsy mitovy amin'iny ny vato avoakan'ny HCC dia tsy anaiky an'izany tsika zany ihany no fomba azahoantsika ny fahamarinana aza mila tambony intsony aza manaiky tsony abadona aza manaiky tsony ampahantrana aza manaiky tsony hovidiana fa andao hitaky ny fomba hitondranantsika amin'ny maha-olombelona feno atsika ary mba ho masina ity Madagasikara ity ary mba hiadana ny vahoaka malagasy tsy vaky volo misaotra tompoko